Salama daholo a, kopakopa tanana mampakafy rehetra rehetra rahavana. Interview kely avy aminareo mpankafy moa zany a, dia hamaly fanontaniana vitsivitsy aminareo rahavana. Rahavana, tena fiantsoana an'i Rahavana, ny anarana hoe Rahavana, ny anarana lava Rasoalavanimanana Elodie Jean Néré. Rasoalavanimanana Elodie Jean Néré zay no tena lava fa le Rahavana nitsoahana tagnatin'izay agnarana zay. Fiavian-dRahavana avy agny Alakamisintegna Ambalafaibato Fianarantsoa. Nanomboka nihira tamin'ny taona 2015 nanomboka tena hoe nihira fa ny mozika indray efa ela satria iray havana mpitendry bateria, maro ny artiste efa niarahan-drahavana tagnatin'ny sehatry ny mozika tamin'ny resaka bateria de nanaonao an'iregny chanteur teny regny koa rahavana fa 2015 2015 zay vao nanomboka nihira, zany hoe ny tiako hotenenina zany tsy de nanano sarotra taminah zany le hoe mihira satria efa efa ataoko tanatin'ny fiainako le mozika, tsy de sarotra zany le nihira taminah satria efa nandeha ho azy. Tsotra be satria le izy le mozika efa fiainako hoy izy taminareo teo a, efa nanomboka vao kely vao kely be aho de efa nanomboka nihira vao kely be de ny agnay mianakavy tao koa saika nanao mozika aby, hafa rahalahiny moa rehefa ao agnatin'ny fianakaviana saika nanao mozika aby koa agnay a, de tsy de nanano sarotra ny mihira de moramora ihany koa zany no no nihirana de Nanosika be anahy hira zany a le le rivotra niainako tao efa efa be dia be de nanosika be hira de ny tena nanosika tsy inona angaha zany nanosika tena efa agnaty rà zany le izy de tsy de nisy zavatra tena nanosika be hoe hira fa efa tanaty rà le izy. Presque aloha ankafiziko aby satria tsy iaho zany tsy de mifidy, tsy de mifidy hira, tsy de mifidy hira hoe ty tiako de ty tsy tiako fa presque tsara foana rehefa hira. Ny mampiavaka ny rahavana zany a, rahavana miteny betsileo, betsileo rahavana agnatina hira de raha koa migadon-kira atao a, ny tena spécialité moa regny hitantsika amin'ny vary manara amin'ny tsaramaso regny a. Regny rythme décalé fusion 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 fusion-nena kely amina hira tsapiky ohatrohatran'izany fa ny rythme rehetrarehetra zany a presque ataon'ny rahavana aby rehefa rythme. Misokatra ho antsika rehetra rehetra moa zany rahavana arakaraky ny izany hoe ny tiako hotenenina zany a, raha havana zany a tsy tsy mifidifidy namana artiste fa misokatra ho antsika rehetra rehetra amin'ny numéro a, le numéro mety ho zaraiko aminareo ihany le numéro a, 34 04 813 08, misokatra be io numéro io antsika rehetra rehetra tonga de rahavana vantana moa no resaka aminareo amin'io a, maro ny artiste tiako iarahana miasa. Be dia be ny artiste tiako iarahana miasa, tsy dia manana tsy dia manana fixe aho zany hoe tiako be miaraka amin'ity, tiako be miaraka amin'ity fa tiako daholo satria araka ny niteniko tamin'ny voalohany iny ihany aho tsy mifidy rythme, tsy mifidy gadona fa personnalité an-drahavana dia le feo sy le miteny betsileo. Kaopinareo. Raha ny momba ny covid 19 manana zo hanentana antsika rehetra rehetra moa ny tena zany amin'ny fiarovan-tena satria mbola tsy vita ny ady hozy izy. Na io moa zany dia sady agnatin'ny tournage, tournage mbola tsy vita ny ady. Misy hira tambabe ny artiste aty an-tanàna momba ny fiadiana amin'ny coronavirus. Dia ny fahitan-drahavana ny coronavirus zany Io aretina efa misy eran'izao tontolo izao a, dia ny zava-dehibe fotsiny izany dia ilay mitandrin-tena aloha, mitandrin-tena fa marina hoe eo ilay fahasahiranana fa ny fiarovan-tena koa mila jerena ihany, dia manana zo koa rahavana hanentana antsika rehetra rehetra amin'ny fiarovan-tena anatin'ny covid 19 izay. Dia mazava be moa izany fa ny toetra tena tiako a, dia ny toetra mifanohitra amin'izay. Tena tonga dia tiako ilay miresaka be a, tonga dia sans façon be a, tonga dia miresaka, tonga dia milay be, izay no tonga dia zavatra tena faran'izay tiako. Dia cool be ho anareo izay efa manao an'izay toetra izay fa milay, mety tsara amin'ny rahavana. Rehefa fanapahan-kevitra dia manan-danja. Fa tao amin'ny fiainako izany an, fanapa-kevitra matetika iaho tsy dia tena tonga dia manapa-kevitra fa manontany, manontany olona, manontany olona maromaro, tena manontany miresadresaka amin'ny olona maro aho zay vao manapa-kevitra fa iaho ihany aloha manapa-kevitra. Dia le fanapa-kevitra zany an saika nanan-danja taminah daholo ny fanapa-kevitra izay napetraka fa tsy dia nanana hoe fanapa-kevitra hoe Tena ah tena ngeza be ity de hoe inona zany tena manapa-kevitra ngeza, tsy de mbola nisy aloha iaho zany fa ny fanapahan-kevitra rehetra rehetra izay nataoko a de nanan-danja taminahy daholo. Ny programa maro be, maro be satria ny fampiresahana amin'ny mpikarakara sy ny organisateur rehetra rehetra dia efa mandeha ny antsonay rehetra rehetra amin'ny calendrier fa ny indro kely fotsiny a Tsy afaka manome daty antsika aho, tsy afaka manome daty antsika satria mbola ankinina amin'Andriamanitra ny zavatra rehetra rehetra, indrindra ny amin'ity coronavirus ity. Dia ankinina amin'Andriamanitra fa ny tournée amin'ny faritra mandritra ny ivelan'Antananarivo efa maro be, na ny tournée-nay any Majunga zao efa vonombonona nareo any Majunga fa misy maromaro zahay ny tournée-nay any. Dia ny faritra koa zany efa bebe ny tsy maintsy ho tongavan-drahavana. Fa izany hoe izao fotsiny an, mbola tsy afaka manome daty aho satria miankina amin'ny ao ambony ilay izy an, mbola misy fandaharana be dia be. Eto ny hafatra ampitako amin'ny mpankafy rehetra rehetra dia courage be rahavana manana anareo a, rahavana koa aza avela irery a, inona moa ilay fomba fiteny iny hoe havana mahatrasa aza avela handeha irery. Rahavana zany a, mila ny fiarahamiasantsika rehetra rehetra, mila ny fanohanantsika rehetra rehetra, kopakopa-tanana ho an'ny mpankafy efa ao a, tsikitsiky be rahavana, rahavana io moa zao aty amin'ny ambanimbanivohitra aty manao tournage kely zahay a, de manao kopakopa-tanana ho an'ny fianakaviana rehetra, kopakopa-tanana ho an'ny mpijery ny finday TV, milay be nareo a, sur maka anareo foana koa zahay e.